Resantsika bebetsaka eo ihany koa amin'ity andro ity eo any ireo aiady ka nomboantsika izany ny taranja kickboxing izay andeha hiatrika ny fedina tomponakany Afrika amin'ny voalohan'ny volan'ny aprily iny. Délégation 770 piatrika io zany boxer ny maromarona koa no eritreretin'ny fédération hoentina any amin'ity fedina ny tomponakany Afrika izay tanterahana ny voalohan'ny volana aprily ka hatramin'ny faha-efatra aprily any Cameroun. Omaly asabotsy ary Denis ny katroka de tsapa tetsy amin'ny ambanin'ny gradin Mahamasina ho an'ireo ekipa pirenena. Utanterahana any Cameroun ny ray aprily ka hatramin'ny 4 aprily 4 ho avy zao ny fedina ny tomponakany Afrika andiany faha-efatra eo amin'ny taranja kickboxing. Hatreto aloha raha ny fahanazavana ny meny ny filohan'ny fédération Brian Andrendrina dia andefa délégation mafonja i Madagasikara izay iverina ho 20 menata no isan'izy ireo hiatrika ity ifaninanana ity. Tokony mitondritsika an'ilay farafaratsiny ilay izay nahazoantsika ny médaille d'or tamin'ny faratelo zany satria aro ny voninahitra Madagasikara tsika ary ireo tompontakany efitra ihany koa dia hiady lasa tompontakany Afrika ka raha ny fijery tsotsotra zany dia tokony hoe mameno kategoria ny fédération fandehanana Cameroun. Ny lafin'ny fikarakarana zany dia efa vonona tanteraka fa miandry fotsiny fotoana andehanantsika. Ny oety manana afaka oentsika zany dia boxer 770 reo. Miezaka mafy tsika ny ahafahana hitondra an'ireo izay mangataka ihany koa moa amin'ny fitaovam-panjakana izay izy hoe mpanohana voalohany satria fiarovana ny voninahitry ny fireneny dia ny fitaovam-panjakana no anisan'ny manohana ny fédération mbola tsy voafaritra tena hoe firy no afaka hoentina fa mbola miandry kely zany tsika fa atsy ho atsy dia voafantatra hoe firy tena. Manao ahoana ny chance de médaille eo atsika raha amindreo? Raha ny fijeriko azy dia izay mandeha tokony médaille d'or daholo. Raha ny fijeriko azy eny sarotra moa ny hiteny hoe ihany fa Madagasikara zany hitady ny lalana voalohany raha andeha any zany hoe tsy hitsangatsangana araky ny fiteny mahazatra fa andeha ho any dia andrombaka medaly volamena hoentina ho an'ny firenena malagasy. Zay zany no tena tanjona. Ny kategoria misy atsika aloha ireo izay champion d'Afrique dia mbola ataoko hoe ireo angambany ataoko hoe numéro 1 eto Afrika. Rariny dia rariny tokoa raha andeha satria tsisy maharesy tsika zany raha ohatra eto Afrika amin'ireny efa nahazoantsika. Zany hoe manana kategoria folo eo zany tsika minimum tsika ny voalohany. Donc miaro an'izay voninahitra zay ny antony andehanantsika any ary zay ny antony anaovantsika préparation tena mafy dia mafy. Efa ambolana maromaro no nanaovan'ny ekipa pirenena ahafahany manana hoe Bout Gilbert sy Marcel Rasonaivo. Arak'izany dia azo antoka ny medaly amin'ity faninanana faratampony eto Afrika ity saingy hiankina amin'ny isan'ny mpiatroka afaka entina ny Cameroun izany rehetra izany. Nahita marina fa misy tokoa ireo fitsapana tamin'ny nataontsika tamin'ny ekipa pirenena. Hita zany zao fa tena efa miakatra ny performance an'ireo ankizy ireo. Toy amin'io zany amin'ny sabotsy ho avy zao ny herinandro avy io misy test farany izay ataon'ireo ekipa nasional. Eo ny ahafantarana ny lisy tena andrafitra ny ekipa nasional izay andeha hanao ny championnat d'Afrique any Cameroun. Efa ahitana le test maly aloha zany dia hita tena efa miakatra mihitsy zany ny voantsika malagasy amin'ny resaka kickboxing azo antoka. Ary izay no nakanan'ireo ekipa maromaro nataona andrafitra le satria misy ihany koa ireo izay manana ny mesure madinitsika sy ny tariny ahafahana mirécupérer an'ireo sasany fa efa tena ao anatiny tena hoe efa manana mafy zany zao ary tena azo antoka ny maro entina mividy amin'ny fotoana. Omaly maraina dia nisy ny katrokato fitsapahana ireo boxeur sasatsasany andrafetana ny ekipa pirenena malagasy tetsy ambanin'ny gradin ny Mahamasina. Ireto avy ary ireo mpiatroka izay everin'ny fédération fa hoentina any Cameroun. Latsaky ny 250 kilao low kick dia Ertina Jean Christian. Latsaky ny 250 kilao ihany eo amin'ny full contact Rasolo Mampiandra Billy Augustino. Latsaky ny 450 kilao low kick Mamontsou Sevrin. Latsaky ny 450 kilao eo amin'ny full contact Rakotondrabe Johnny Laurent. Latsaky ny 750 kilao Ifenina Val. Latsaky ny 750 kilao ihany eo amin'ny full contact Razana Jatovo Elfazar Ali.
latsaky ny ampolo kilao amin'ny lokik Marine Rina Anigaël Gastro, latsaky ny ampolo kilao amin'ny full contact Rafara Lasso Julien, latsaky ny 13 kilao lokik Rababany Christophe, latsaky ny 13 kilao amin'ny full contact Aitotoso, latsaky ny 17 kilao lokik Ravelo Mahandry Claude Bertrand, latsaky ny 17 kilao ihany eo amin'ny full contact Rakotondratsimba Patrice na Erasta, latsaky ny 7 kilao lokik Ivonjo Alotera Alpha Claude, latsaky ny 7 kilao ihany full contact José Emile, ary latsaky ny 7 kilao eo amin'ny lokik dia Imahery Andy. Eo amin'ny zazavavy kosa latsaky ny 27 kilao Andrea Miarso Miortina, latsaky ny 12 kilao Razana Bahoaka Élisée Faratina, latsaky ny 19 kilao Rasoar Nour Marie Madeleine, latsaky ny 10 kilao Razana Jatov Karina Alida.